Salama, salama, salama. Ohatran'ny mba mari-potoana kely tsika androany, tara minitra fotsiny. Nefa rehefa tara dia tara hoy ny fitenenana an'izay. Faly miarahaba tompoko. Faly manonona mbola tsara ho antsika rehetra eto amin'ity fandaharana ity. Hanao arahaba ato amin'ny YouTube aloha. Ia. Hiresaka momba an'ity SADC ity tsika amin'ny ankapobeny hoy aho satria na dia eo ara ilay SADC, sadrasadra manan'elatra hoy ny fitenenana, tsy hita tsy hita be ihany ny tena andraisana azy sy ny tsy andraisana azy, fa hiresakantsika hoe ahoana ny fandehany. Hiresaka tsy haiko zavatra hafa koa tsika, andrasana hoe jereko ny pub-ko ihany koa dia eo amin'ny teny aminareo. Ohatran'ny mitovitovy ihany. Hay, Rajao. Resaka momba an'i Rajao tsika par rapport amin'ireo zavatra rehetra mitranga amin'ny firenena izao. Ndao ary. Faly miarahaba tompoko. Faly manonona ny mbola tsara ho antsika rehetra. Akory aby. Tsaratsara tsy mba gaina an. Kôzy tompoko. Manahoana tompoko. Taloha zany an, tany amin'ny taona, tamin'ny andron'ny sosialisma zany, tany amin'ny taona 1970 tany, de tamin'izany moa zany an misy le hoe boom, dikan'io boom io zany de mandihy, efa presque ny isaky ny asabotsy tsy maintsy misy, tamin'izany nisy an'izany hoe Eva Rose zany, Eva Rose izay tsy niaina tamin'izany, tamin'ny fahataniranay dia ohatran'ny hoe olona tsy niaina zany, Eva Rose. Fa parallèlement amin'izany zany tamin'izany andro izany dia misy olona mi-organiser ihany koa boum, jereo fa misy film any hoe la boum ny titre-ny, fa tamin'ny andronay manko zany hoe boum zany hoe ndeha hi-boum de andeha handihy zay entre tany tanora io, de misy DJ eo mandefa fa tsy orchestre mandefa an'io. Ka tamin'izany zany tena fidina mihitsy le hoe mandeha le io tsisy hoe fanasana an, fa hoe mba tongava letsy any amin'ny fetiko fa anniversaire-ko amin'ny alina, tongava amin'izao fa andeha amin'izao ohatran'izao ohatran'izao ohatran'izao. Ny zavatra tena tadidiko tamin'izany dia izao, matetika raha misy invitation telo efatra dia ny anankitelo amin'ireo hoe ah tsy mamely lesy ihany fa n'inona any tsika e, sy ah tsy mamely ihany fa sy ohatran'izany zany, ohatran'izay le filazana hoe ah tsy mamely ihany. Fa raha ohatra zany hoe tadidiko tsara zany ireny zanaky ny filoha Ratsiraka ireny tamin'izany amin'le 505. Mitety an'ireo le privé le mi-organiser ireo izy hoe anniversaire, surtout moa i Annick iny zany an, Sophie, miala avy any le 505 zany de efa tonga de honoré be zany le anniversaire na le événement na le action raha vao tonga ry zareo e. Zay zany ny signe tamin'izany hoe ay tonga ao zanaky Ratsiraka, tonga de miainga be mihitsy. De any ka rehefa manao indray iny amin'ny herintaona zany iny olona iny an de be olona be ao. Ny sasany ara tsy antsoina tonga. Zay le izy an. Sasany ary tsy antsoina tonga. Io zany miankina am'le hoe tena ianina mi-invité. Za zao takany hoe za zao teneniko anareo. Tsy fandraisako an'izany famille hoe Rabotoson moa zany sa Botoson? Tsisy ifandraisako am'izany mihitsy an. Fa ny akamako ny teny hoe ndao tsika ho any e. Zanany moa zao pharmacienne aty andafy aty, membre any la République, miaraka amindry ireo tailleur zany, Sonia Rabotoson, ohatran'izay tokoa moa le anarana. Azafady Sonia raha sanatria diso le anaranao. Tsisy ifandraisako an'izany mihitsy tam'izany. Fa de io ahako voataritarika tratran'ny effet d'entraînement tao anatin'ny réception na ny fanaovam-belomany zareo fa nommé ambassadeur ny dadany tam'izany andro zany. J'étais là présent à Ambatobe parmi les invités, mais on ne m'a pas invité spécifiquement hoe Sonia tam'izany tsy mahalala anahy akory, fa le anadahany zay ngamba mahalala anahy, adinoko ny anarany raha tsy tadidiko e, fa efa ela be zany. Ny tiako zaraina, ny tiako tenenina amitsika de zao: ohatran'izay ihany koa ny invitation amina resaka hoe firenena. Misy vao hoe invitation tena hoe 14 juillet, misisika mihitsy ny olona maka invitation sy ny karazany, ary tsy maintsy atao zay eo na milahatra toy ny inona raha eo amy vavahadin'ny ambasady mandeha amizany. Ndray moa iny zany de mivoadiko mihitsy hoe za ndray tsy milahatra zany, za tsy makany, tsy mandeha any. Indray mandeha na indroa nandeha tamindreny angambany, nefa voasa. Ny Independence Day atao mihitsy de tsy maintsy ahatongavana any, hitan'ny olona hoe io aho fa teto. Un degré moindre angamba ny Allemagne sy ny Angleterre. Fa reto le hoe invitation frantsay de invitation amerikana. Tena mihazakazaka daholo ny rehetrarehetra, tsy maintsy ho hita eo. Tany amy taona 1980, raha vao mi-invité any reto filoham-pirenena afrikana ireto olona ireto, de mihazakazaka potak'izay, ary na ny tsy nantsoina ara manontany tena hoe nantsoina. Tam'izany fotoana zany Omar Bongo vao miantso Omar Bongo de efa mihazakazaka daholo. Vao miantso ny filoham-pirenena Sénégal de efa sénégalais de efa mihazakazaka daholo. Vao miantso ny mpanjaka Maroka de efa mihazakazaka daholo. Indrindra moa taty aoriana fa ny fivorian'ny francophonie. Zavatra tsy azo atao ary tena fady ho ana filoham-pirenena francophone, indrindra aty Afrika, zany hoe tsy ho tonga ao anaty fivorian'ny francophonie, indrindra sommet ny chef d'État. Tsara fantatra Andriamatoa Andry Rajoelina aloha fa efa nisy Malagasy mi-présider an'izany OIF zany. Andriamatoa Rajaonarimampianina. Raha comparena ny OIF sy ny SADC, za tsy hoe andeha hanambany na hoe ahoana, fa tsy tafakatra ambo faladia keliny akory ny OIF nisan'ny membre amin'ny SADC. Ny OIF amam-polony maromaro, ny SADC 16. Epsilon zany. Ary marina ny tenin'ny président mauriciana iny hoe victoire morale pour la région, pour l'ensemble de la région izy. Tsy te hivexé izy. Satria ho avy eo manko tsika rehefa avy eo. Ny fahatongavan'ny olona amin'ny invitation anankiray na amina événement anankiray de miankina betsaka. Araky ny teneniko tery aloha hoe le profil an'le olona. Misy olona mi-invité, tsara hono ny sakafo tao, tsara ny revy tao, fa tsy mahazaka olona. Milay ny tao hoe zao tsy karaha natao, tsy mahazaka olona. Ohatra zao, tam'izany andro zany misy namanay zay hoe Hery Gangsa sy ny anabaviny Noro zay. Vao mi-organiser boum fotsiny ao an-trano, nefa trano tsy mihoatra ny 60 mètres carrés zany. De efa tonga daholo ny bandy zany hamonjy an'io boum io. Satria ny qualité an'le olona tonga ao, qualité miainga. Ny olona mi-invité koa tam'izany miainga. Izy any tsy matimaty tamin'oro zany. Sady lava ny ranjanana no ao tsara mihitsy izy ny fitenenana. De mety hiteny koa anao hoe izy any tsy matimaty amy Rajoelina sady beau gosse no ohatran'izay. Fa hitan'ny olona fa misy kilema. Tsy maintsy fantatry ny any ivelany ny zavatra mitranga ao Madagasikara, indrindra fa ny mpanao gazety afrikana de tena tsy ils prennent pas de gants quand ils critiquent Andry Rajoelina e. Tsisy mpanao gazety afrikana na iray azy ka hoe mandokandoka ny Andry Rajoelina zany, tsy misy. Donc les gens, ils ont préféré tout simplement, ils n'ont pas décliné parce qu'on n'a pas entendu hoe ah, ianao no décliné ny invitation. Fa de hoe tsy afaka pour des raisons d'agenda. Possible ve zany, alors que ny réunion ny SADC efa prévu il y a pratiquement un an de cela? Tsy possible zany e. Fa le qualité an'le olona mi-invité tsy feno ary tsy tanteraka. Sarotra ihany zany hoe kalabe reny a. De tadidiko zay a. Teny ino ty izy teo, akaikikaiky Manjakaray iny natao le réception an'izay. Fa tsisy tonga ny olona. Le fait fotsiny hoe Manjakaray de efa tsy tonga ny bandy. Fa hoe Ampefiloha, Belera, Ivandry, Antsakaviro, Ampaibe, Antaninarenina. Tonga de milamina tsara mihitsy zany, indrindra moa fa hoe Ivandry zany. De ohatran'izay zany le atsika hoe manjakaray be tika, tsy ratsy akory manjakaray a, fa zava-nisy zany tantaraiko zany. Ohatrany tsy mamely ty, de ty misy cas réel anankiray niainana olona tany Chine. Be mpianatra be dia be any Chine, afrikana. Miaraka manao doctorat reo, manao master reo, sy karazany. De manao doctorat ty ranamana. De rehefa mifanala hono reo zany, mifanala zany hoe zay tsy gasy ialahy, tsy anino tsy aninona ialahy, ialahy sakaletaka ialahy, tsy ary tahotra nareo. Ny any aminay ty vao tsy mifanaraka tonga de pom, tsisy ady hevitra. Zany ozy izy le akama zany vitako ihany, ie Antaninandro. Satria zay no teo Antaninandro, merci Paco a, tsika Antaninandro. Laisa aloha sary tahotra, sakaletaka, zay foana zany nanalan'ny afrikana an'lery. Zay mba vitako ihany ozy izy, fa ozy lery hoe ny tena tsy zakako de zao. Ahoana moa lesy, inona ny andehanan'lahy manao doctorat aty Chine? Any amin'lahy DJ de efa président. Ino tsara? Any amin'lahy DJ de efa président. Ça frappe dans le système. Ahoana tokoa moa conséquence an'izany? Ary zay no mahatonga an'le hoe rehefa dinihana le olona manodidina an'i Ingahy Rajoelina, olona ohatran'ny mipôripôrina hafahafa, verivery dia, ohatran'ny verivery saina, ohatrohatran'ny tsy ampy taona, tsy non, inona moa tsy ampy andro sa inona filaza an'izany? Même s'ils sont là, ils prennent des photos, tout. On dirait des gens faciles à manipuler et manipulables. C'est-à-dire, effectivement, ahoana moa no ahafahan'i Rajoelina hibaiko an'izany hoe José André Nelson? Ahoana no ahafahany Andriamatoa José André Nelson hiteny hoe tsy mety monsieur le président raha hitany hoe tsy mety, tel que je le connais? Tsy madio tena izy. Ahoana zany hoe il y a des gens qui sont diplômés autour de lui. Mais critère voalohany de hoe vitako ve miteny an'io olona io? De rehefa vitako fa tsy atahorako io olona io malgré ny PhD-ny, de un PhD anao ataovy any am-paosy rehefa miditra ato amin'ny biraoko ianao fa za ny henoinao. Ka le zavatra ka tsisy mandeha am'izay laoniny. Raikitra ny fakan-tsary, le premier ministre tsy hitany nalehany, jereko ao anaty sary tsy hitako aloha, fa le minisitry ny affaires étrangères no milahatra ery aloha ery, miaraka am'le filoham-pirenena. Aiza ny humilité am'izao an? Marina fa izy no hôte technicien amin'io événement io, kanefa normalement tant que mbola misy filoham-pirenena hafa eo ankoatran'le anazy, tsy afaka milahatra devant izy. Ohatrohatran'izany le qualité an'le invitation, misy zavatra midérapy ohatran'izany. Diziny olona nakana be ary ialahy zay tsy hoany. Tsy manaraka norme ny zavatra ataon'lahy. De normal be. Ahoana moa no invitenao olona mahavita autoroute any aminy? Mahavita tsara tramway any aminy. De entinao filoha filohena hitokana voie rapide fa tsy autoroute, voie rapide de 8 kilomètres, de ampidirainao téléphérique. Tsy ozon'ny olona hoe tsy fieritreretan'le bandy io, bandy kely ary ve tsika e? De tonga de ny olona zany tonga de mitsara tena hoe aleo tsy makany mba tsy hisian'ny fahatezerana, aleo tsy makany. Mitovy am'le soirée-na le boum teneniko hoe samedi après-midi, hoe tsy ao le qualité, de boycotten'ny olona ny invitation anao, tsy mody manaiky fotsiny ny olona fa tsy tonga izy. Efa Alatsinainy, Talata mifankahita aty am-pianarana zay hoe tena tsy tonga anao, tena tsy afaka tampoka re fa tena taritin'ny cousin-ko tary am'le soirée ny anina tary. Hoe misy an'izany taloha. Hoe soirée organisé-n'ny anina, tonga de mihazakazaka ohatrany tsy teo. Normal be raha ohatra j'enlève de là zany ao anatin'ny liste ny zany moa zany te hanontany hoe ny amin'ny filoham-pirenena kômôriana de ohatrany tsy hitako tao a, de ohatrany tsy hitako tao, fa na ny filoham-pirenena angolais ohatrany tsy hitako, Lesotho, Malawi ohatrany tsy hitako tao a, Zimbabwe moa voatery satria tsy maintsy manao passation. Manahirana ny raharaham-pirenena amintsika miteny izao, satria dia na zavatra asehon'ny vahoaka raha dia tapi-maso ary laingalainga tous azimuts. Ny resaka amin'ny ankapobeny dia izao. Misaotra an'Andriamatoa Rajao. Aleo atao hoe Rajao fa inona abotrabotranao ramose an? Misaotra an'Andriamatoa Rajao na dia hoe tamin'izany ary misy an'ilay hoe mampiesona. Ny antony dia izao, rehefa tena mandinika zany an, nareo manko izay ny problemanareo, tsy mandinika tsara nareo ao anatin'le fandehan'le raharaha zany. Rehefa tena mandinika ianao dia izao, le projet an'i Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, nandramany Andriamatoa, je dirais même hoe vision e, ary vision efa tracé le izy an, efa formulé an, efa acté, indrindra indrindra par rapport amin'ny bailleur de fonds. Les réalisations zany an, tena hita mihitsy hoe potehiny Andry Rajoelina ohatran'ny sira, satria raha nieritreritra Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina hoe ny sinoa no manao ny autoroute an, izay tena vitan'ny sinoa tsara mihitsy an, raha resaka génie civil aloha amin'izao fotoana izao dia miala tsiny aho e, surtout zany resaka hoe travail de pont zany, tsisy mahavoa ny sinoa amin'izao fotoana izao, tena miala tsiny aho miteny an'izany, mba manaovy nareo documentation an, mba mijereva reportage amin'ny YouTube an, fa manaiky nareo hoe henjana ny sinoa amin'izao, henjana ary fanenjehan'ny période hoe zao fotoana io dia vita, tsy azonao eritreretina ka. Tany amin'ny taona 2017, 2018 an, dia efa tao anatin'ny vina sy tafiditra tao anatin'ny programa rehetra. Ny fanaovana ny autoroute Tana Tamatave. Fantany zany. Fa tato amy fanombohana no somary elaela satria nanaraka procédure loatra amin'ny resaka enquête environnementale zay tsy raharahany sasany akory zany am'izao fotoana zao, de mitabataba ny olona, mitabataba ny vahoaka, ary io tsy maintsy mbola hitohy io a. Tamimbarin'olona voatototra, tsisy indemnisation voaomana ny am'izany, fa tonga de tsy maintsy vitaina ny 8 kilomètres amy président, de atao zay avitanan'io aingana. Saotra ndrajao, satria raha tsy nisy an'izany, raha tsy nieritreritra izy hoe anao 265 kilomètres na autoroute a, tsy nisy akory zany 8 kilomètres. Efa mba manomboka hoe io 8 kilomètres nataon-dRajoelina izany. Saotra ndrajao, satria raha tsy nisy ny vina sy ny trandraka fitrandrahana ny lalana ahazahoana ny indépendance na souveraineté énergétique amin'ny énergie renouvelable, de tsy nisy akory ny pression rehetrarehetra anerenana Andriamatoa Andry Rajoelina anao sy ny fanambarana an'ireo barrage hydroélectrique ireo, satria nisy olona zany miketrika, de tsapa hoe raha vitan'le ry reto ketrika reto, de mihina ny tady kiraro tsika fa tsy maintsy saboteny io, andefaso vatapaty, anaovy diabolisation. Normal be le diabolisation, satria ny ankabeazan'ny haino aman-jery teo am-pelatanan'ny ary ny olona mahay azy tany aminy koa. Teo le zavatra no mifirikina, de vitany ny acte de sabotage. 2025, ny Malagasy mbola tsy manana an'izany atao hoe iny le 265 kilomètres, fa au contraire ara ny 165 kilomètres Antsirabe lasa adiny 4 manao azy, i Mazanga lasa adiny 12 sa adiny 16, Tamatavy tsy lazaina intsony. De samy mandinika zany tsika rehetra hoe ahoana marina ary le boay ty sy ny karazany, fa ny azy pour 8 kilomètres de eritreretiny hoe efa victoire, ary sady voka-dehibe zany ho anazy amy zavatra zay ataony. Efa feno 28 minitra sady zay. Raha misy fanontaniana dia mandray fanontanianareo. Andriamatoa Paco zany mahalala tsara ny teo Andravoahangy ambony raha fahitako azy zany a, teo Antaninandro. Raha tsisy fanontaniana de efa novelomintsika, ho hitantsika eo rahariva, fa ny androany aloha efa iny ny 13 heures. Veloma finaritra, sambo tahian'Andriamanitra tompoko mandra-pihaonana.